Mandritra ny dingana fahaefatra sady farany, ny fiaramiasa ny programa SA sy ireo kommuna na vondrona kommuna dia mirona bebe kokoa amin'ny fandrosoana ara-toekarenin'ny faritra. Izany dia avy amin'ny alalan'ny fiaraha-mietan'ny ankolafikery samihafa amin'ny vondrona miatrika fanampifanarahana. Anjomanakoana dia anisan'ireo kommuna notoanan'ny programa SA nanomboka tamin'ny taona efatra sy roa arivo. Mbola mandray antsatarobia mihoatra lavitra noho ny mahazatra izahay amin'izao fotoana izao. Miangavanao iandry mandritra ny fotoana fohy hatramin'ny sin'olona hafa handray anao. Rehefa voafatra ireo tetikasa laharam-pahamehana dia manasafidy roa ny kommuna tanterahana ny asa. Na izy miara-miasa amin'ireo mpiara-mombonantoka, na izy mampiasa ny hery manokana sy mampandray andraikitra ny mponina isam-pokontany ary ireo sampandraharaha teknika voakasika izany.